Atotosany sabotsiteova ny fanamafisana ny fanambadiny meiza sy irina teny amin'ny FJKM malaza andorany fotsy ary notoizana teny amin'ny espace Yondi bypass ny lanonana sy ny fiara misakafo no ny aveo tonga nanotrina zorokely ny fianakaviana sy ny namana mpanakanto ary teo ihany koa ny solotenany TV Plus Madagascar ary ora fanazavana amin'ny sariny ary fidirakotomalalina irery any. Ny sabotsy 5 aogositra 7 sy 2 taona ny fanakiaradi Meiza Sirine. Raha tsy hevina dia mpanakanto tanora Meiza na antsoina ihany koa hoe Manda, fantatra eo amin'ny tontolon'ny mozika izay anisany ankafizany maro indrindra. Ny taona 2020 Meiza no nanomboka niditra teo amin'ny tontolon'ny mozika ary efa nampiara-peo tamin'ireo mpanakanto fanta-daza toa azy ihany koa. Tamin'ny 4 taolagandro no nanomboka ny fanamasinana ny fanambadian'izy roa kely teny amin'ny fiangonana malaza Andoharany Fotsy. Ny fanaiky Meiza Sirine tamin'ny alalan'ny voady sy ny fifanolorana peratra. Atsoratranao ity peratra ity ho mafy ho fampatarana izao tontolo izao sy andriamanitra fafadinao Tamin'ny fitora arrive no nongadona tetsy amin'ny Yondi bypass izy roa kely no trondron'ireo fianakaviana sy olom-panjakana ambony ary sy adino ihany koa ireo namana sy ireo mpanakanto azy. Ny irany Meiza ihany no nisafidian'izy roa kely anokafana ny lanonana teto ary narahi ny irany Sibaidy sy Samoela no ny avy eo. Napaka ny mofo mamy izy roa kely ho mariky ny fifanekeny. Jesosy Kristy manapaka ny tongatra anay. Ny Monda Sa sy ny Monda Seafood no nandray antanana ny sakafo rehetra. Tamin'ny alalan'ny afomanga no namaranana ny lanonana. Izay eto amin'ny TV Plus Madagascar dia mirary tokatra misambatra ho an'i Meiza Sirine.